Teneniko an'izany hoe tsy vita intsony le asa ao am-piasana, fa tena hoe pression, le patron-ko de manalika olona, tsy manaja zon'olombelona ki, fa asa sy tokony ataoko ny ampanaoviny anahy, tsy ao anaty contrat-ko ny ampanaoviny anahako. Misy fotoana zao raha mirava amin'ny 5, tsy avelanao mivoaka raha tsy amin'ny 5:05. Tena vetivety aloha fa atsoko indray avy eo, vetivety. Ba ho aiza? Ho aiza? Hijery télé ahoana? Fa nga hijery télé nakana tena tany ambanivohitra? Hijery télé nakana tena tany ambanivohitra? Fitao aloha sasalama, de avy eo osory le savoka, de milahatra rano avy eo. Télé io foana anasorako 500 ny karama tena isaky mijery télé, fa ataovy ihany, jereo foana ny marimara tena. Tsy efa niteny hoe eny madama be ny amalina anahako. Miara-niompiomaka atsika. Avia. Ty fako ty ary io. Aingana. Aza mipitrapitra eo fa tsy zaka ny vavony ry tony fa mangahazo hohanina. Marikoriko. Ary za monka tsy efa niteny andreo, rehefa miresaka amiko de miorika fa aza vandravandrana. Araraoty fa tsy ny olona rehetra nge ka manan-karama mpiasa ohatran'ny ry 40 e. Sao de avy andrifa hoe mivoaka azy ndry de mahita asa ohatr'izany. Irery zao ny mpiasa mahazo an'izany jour de repos zany any tany io, ireo mpiasa miaraka amin'ry ireo mahazo an'izany jour de repos zany. Fa zao rahampitso amin'ny repos andry rahampitso de miaraka aminay mankany am-piangonana ndry, de miandry zaza ao tokotany fa zay mivady andeha handray mankony. De avy eo ndry ny atoandro mitondra ny ankizy mitaingina cheval de bois. Etoako ny baribapapa-anareo. Aiza ndry ny ahita patron be hanao an'izany? Fa nareo manko saro-tiavina de ohatran'ny hoe ny olona foana ankizitina sy masiaka. Tena hoe miverina mitaiza zaza mihitsy aho mitaiza ndry e. Fitaizana tsy vitan'ny ray aman-dreny ndry zao ny ataoko. Bao! Mandefa message anahy ato ramose fa mirava amin'ny 2 maraina izy. Tsy hainy andreo amin'ny ordi izy, to de mitondra azy sao de to de milahatra rano maraina, de amin'izay to de miaraka amin'ny soa ndry miaraka mody aminazy. De rehefa tonga ato an-trano aho de hafanaina ny rano androany. De ny sakafony koa hafanaina. Raisinao tsara fa zany de afangaro indray avy eo. De tandremo koa le môlamôla, le mody miondrikondrika eo akaikin'ny ramose fa efa fantako ny fikanareo. Tsy mila an'iny ary io iny akanjo iny fa lambahoany anaovana. De saron-doha. Anaovy ny saron-doha. Sady volo mety misy hao io hamindra hao amin'ny zanako eo. Raisin-dry mihitsy aho hoe masiaka raha ohatra ka hoe manao an'izany andry, fa fitaizana andry izany tamin'ny zanak'andry, efa niteny tamin'ny ray aman-dreny-ndry hoe sady renin-dry aho no patron madama be andry. De raiso fitiavana le izy. Ndry nge mahazo mijery télé rehefa tapaka ny jiro e. Tsisy manakana andry tsy hijery télé mihitsy rehefa tapaka ny jiro. Na avy ao aoriana ndry na avy ao aloha ny hijery télé afaka ataon-dry izany. Fa raiso fitiavana le izy. Raisiko ohatry ny zanako ndry bao a. Raisiko ohatry ny zanako ndry. Fa ndry fotsiny manao raharaha. Hitan-dry hoe mavesatra loatra ilay asa fa tsy niomana tamin'izany ry dia afaka miverina mody any ambanivohitra ndry e! Dia miverina miandry omby sy mandroaka kisoa. Tsy olana, mandehana fa be dia be hoa ny olona miandry ny place-ndry ato. Mpampianatra manana diplôme ato mitsiriritra ny place-ndry, ndry mandray karama. Ny mpampianatra mitsara examen 2020, tsy fantatry ndry angamba izany examen izany. Mitsara examen 2020, 2022 vao mandray karama. Ny an-dry raha ela indrindra ny karaman-dry tato, 8 volana raha ela indrindra. Be dia be ny mpampianatra mitsiriritra an'io 8 volana ndry io. Fa izay mety amin-dry tsy hita.